Faly tafaraka amintsika indray ao anatin'izao horonantsary izao ato amin'ny pejy Hira Tosika Mpanakanto. Eo ihany koa ny pejy Hira Gasy Tsara amin'ny alalan'izao horonantsary izao. Araka ny hitanareo eto anilako eto, tovovavy mahafinaritra be, mpanakanto izy io. Ho fantapantarintsika eto hoe iza izy, avy aiza izy, inona ny mozika sy ny kanto izay ataony. Mialoha ny hiresadresantsika aminy nefa raha izao ianao vao mahita ity pejy ity dia aza misalasala mi-abonner amin'izany pejy izany ahafahanao manaraka ireo video rehetra eto aminay. Faly miarahaba an'i Rayana tafaraka aminay amin'ny alalan'izao resadresaka izao. Faly miarahaba anao dia faly miarahaba antsika jiaby izay manaraka sy tapaka an'ity fandaharana ity. Dia coucou kely miarahaba an'i Juliana sy namako rehetra rehetra nanomana anah amin'izao fandaharana izao. Ie dia faly miarahaba antsika rehetra rehetra moa izany dia asainay ianareo a tsy hisaraka aminay fa hanaraka izao resadresaka izao. Rayana, tovovavy mahafatifaty be araka izao hitantsika izao. Iza moa izany Rayana izany? Ndao ampahafantarin'ny mpijery antsika aloha e. Rayana, Rayana, nom d'artiste ana Rayana, tsisy idiran'le fagnantsoana anah isan'andro fa ny tena anarako Ravelonirina Maminiaina Olivia, ho an'izay mbola tsy nahalala hatrizay fa ho an'ny mahalala ma dia efa nahalala izay izy. Avy aiza izany Rayana izany? Rayana mipetraka eto Tana zaho amin'izao fa zaho avy any Mahano, any Atsimo Atsinanana zany. Ya, tsy maintsy lalana an. Dia nahaizanareo an'azy za vao nihira tany Tamatave. Za tompoko tsy avy Tamatave an, fa nipetraka fotsiny tao Fabianimano, tegna fiaviako. Ie, mipetraka eto Antananarivo, efa manambady sa karakory? Sipa zao kosa aloha misy mpitia e. Mafy Fa izy. Za mbola tsy marié, mbola tsy fiancé, mbola tsisy zaza, humm fa kosa mbô mety misy fofofofony mbô misimisy olo tiatiako azokazoko ihany ngamba aloha e. Zany hoe célibataire zany an, nefa en couple. Ya, célibataire en couple. Eny e, andao resahantsika ary mahakasika ny kanto izay Rayana nanomboka tamin'ny viny Rayana no nihira. Depuis 2021 zany hira namoahako hirako Tsara Joro iny zao 11 janvier 2021 teo za vao niditra sehatra hoe za no mpanakanto zany nanomboka teo za vao tena hoe ah hanao mpanakanto amizay za ty vonona amizay hanao mpanakanto zany nanomboako nihira. Fa talohan'izay inona nataon-dray anao? Fa za mbola nitaiza ny ray aman-dreniko dia mbola an-trano dia mipetrapetraka an-trano foana fa le hihira kosa faniriana hatramin'ny fahakely fa tsy hoe ah tongatonga tampoka dia te hihira indray fa mihira daholo ny olona rehetra rehetra. Aha ka sao dia izay satria ny artiste amin'izao maniry mihazakazaka manao artiste avokoa ny tovolahy manjamanja, ny tovovavy metimety. Eny e, dia safidy ianao hihira nanomboka tamin'ny 2021 an. Tsara Joro moa ny hiranao voalohany e? Ie. Hitantsika amin'iny Tsara Joro iny gadogadona ny tanora amin'izao fotoana ilay ataonao an, fa inona no tena gadona tena trandrahan'ny Rayana ohatran'ireny hira ireny ve sa hoe misy gadona hafa ihany koa? Gadona tiako, tropical, kawitry regny satria za mandihy zany de kawitry regny ana tegna tiako resaka kawitry regny fa hatreto aloha za mbola tsy nanao kawitry fa tropical ndraiky slow slow regny na nenah zany gadona ze mety eo fa pare raha ataoko de pare de efa alefako, za zany mbola tsy mitazona gadona hatreto. Satria mbola anatin'ilay vao misandratra ny tegnako za dia mbola andrakandramako daholo hoe ahoana marina hoe ity ve mety amin'ny feoko, ity ve mety amin'ny vatako, ity rythme ity izao izao. Dia mbola manandrakandrana fa rehefa hoe ity no tena mety dia any amin'izay. Tia kawitry ianao an, dia hozy ianao teo hoe mbola manandrakandrana, mety hanao kilalaka ve? Ha! Ataontsika izany rehefa ohatra fa hoe haintsika ny mamorona kilalaka izany dia atao. Eny e, fantatsika amin'izay ny gadon-kira ataon'i Rayana no mozika amin'izao fotoana fa ankoatran'izay ary Rayana, manana hira firy ianao izany amin'izao fotoana izao? Hirako efa navoakako efatra. Roa vita clip efa hitanareo iny, dia roa izy navoakako foana fa le hira voalohany Tsara Joro namoaka koa zaho inona moa ity Mama titre anazy dia namoaka Rano sy Vary dia namoaka Asio Fanajana audio iny. Dia efa le mananontanona any aloha aho fa misy slow ao, afro trap ao. Dia ah surprise. Iza no mamoron-kira ny Ray Ana? Hatreto izaho mamoron-kira. Fa conseil amin'ny conseil amin'ilay zoky ireny foana ny ataoko hoe mety ve ity nataoko ity satria na manko ny ohatra mbola hisambotra izany mbola tsy hainao hoe inona ny tegna hoe maha artiste izany mba mbola mety manontany amin'ilay efa nisehatra anazy bebe kokoa. Dia rehefa fotoana manahoana izany Ray Ana no mamoron-kira e? Nina indraindray tena désolé an, any WC mihitsy ny Zaho any WC miainga be misy respiraka be. Ahoana zany ahitana taratasy? Non, mitondra téléphone za dia efa enregistreko Ianao le ela be ao amin'ny WC ao iny an. Eh, za aloha le ao le vao mandeha ao za dia ao aloha ianao miandry eo. Ie, ankoatra izay ary Rayana a, efa manana hira efatra ianao no vita, telo vita clip e? Roa vita Roa vita clip dia Juste vidéo any. Vidéo indray. Dia efa misy hira maromaro ihany koa efa ao ambadika ao a. Rahoviana ny vokatra ary izany e? Rahoviana ny vokatra ny hisy indray ho an'ny mpankafy? Izy aloha tsy ho tsy ho tsy aman-taona ohatran'ilay teo intsony fa amin'ny taona ity za ry sitrapon'ny Tompo hanomana surprise satria efa namoaka ny anah manokana manko ny za io dia za mba te hampiara-peo amin'ny lehilahy. Iza izany ny mpanakanto tianao tonga dia ho antsointsika ato anatin'ity video ity hoe tianao hampiara-peo aminy? Le tiako ampiara-peo amiko ngiatako solifosy fa le ampiara-peo aboakako aminareo ataoko surprise aminareo le izy. Antsointsika izany ngiatax a! Raha ianah tovovavy zanak'i Mahanoro aho mipetraka Antananarivo eto aho maniry hampiara-peo aminao aho mba valio ny demande-ny. Sao tsy zay? Ie. Ankoatra izay, iza ny mpanakanto tena ankafizinao raha vehivavy? Raha vehivavy aloha mpanakanto tena tiako Tiako Ankafizinao e. Ankafiziko, ankafiziko ilay ankafiziko izy dia Rebecca. Sady namako, ankafiziko na charme ananjy, na le zavatra soa le ampitany amina hira zany tiako. Dia Ry reny, ohatrohatran'ireny tiako. Mpanakanto lehilahy ndray? Mpanakanto lehilahy. Rimka, Elijo, Leonil, Elidio, Naingo Teteo. Tsy tianao aby maromaro izy ireo an. Dia Rayana, vao tsy ela ianao no nanomboka nihira raha ohatra ka esentsika mbola vitsy, mbola telo taona ve? Mbola aka telo taona amin'ity. Aka telo taona amin'ity. Alaiandao asaintsika maka sary an-tsaina ary ny mpitia sy izay rehetra mijery an'ity video ataontsika ity androany a! Manahoana izany Rayana izany raha hiaka-tsehatra? Mampisaoma ve izany sa ahoana izany? Za efa avy niaka-tsehatra tany Tamatave fa manao an'le asako za am-pitiavana dia ataoko amin'ny foko am-pitiavana le izy. Dia za manao an'ilay asako, tena manao an'ilay asako. Omeko fahafaham-po satria ianareo efa manao fahafaham-po nareo koa ny manome manome fitiavana anareo ilay anarahanareo mi-abonner iny mi-pousser an'ilay maha artiste ny koa tsisy anareo tsy ohatran'ny tsy ohatran'ny tsy miseho zany ilay maha artiste koa tsisy ilay mpankafy. Dikan'izay mba omenao ihany koa ilay zaza ho an'ny mpankafy. Raha ianà ve zany raha ohatra ka hoe misy mpikarakara lanonana Te hiantso an-dray anah hoe mba hanao guest hanao hira ray, roa, telo anatina cabaret na mini spectacle kely mazoto ve raha ianao? Hum, za mazoto. Vonona. Mazoto za vonona. Tsy voatery koa anie hengitrengitra be zavatra zany fa rehefa départ eo anao tsy maintsy miaina amin'ny hoe ohatran'izay izy dia mihazatra mihazatra eo anao avy eo dia Zay vao grand. Ie, andao ary hiresaka zavatra hafa mihitsy tsika e, andao hiresaka hoe tary am-boalohany a, raha ianà zany tovovavy mbola tsy manambady, hitantsika amin'izao tovovavy metimety, soasoa volo. Oui, voilà tsisy. Ie, karazana genre-na lehilahy tahaky ny ahoana no tian'i Rayanah? Genre-na lehilahy tiako? Za kosa mety anareo fa maintimainty. Za zany sady tsy mainty be no tsy fotsy be fa chocolat zany tena marina. Café au lait. Dia café au lait chocolat. Tablette chocolat. Dia genre lehilahy tiako lalahy fotsy no za. Mba mazava ohatran'ny za misy mazava zany izy ahilako io. Izy amizay le maventy ambo regny. Costaud. Costaud le ambo noho za zany. Ya. Mba tiako zany mijery olona le ambo noho za regny. Fa izy fotsy. Dia tsy maintsy sens contraire anah manko le tiako. Volon'azy mbô Le malemy le miray satria za anareo tsy mahay voky satria za miovaova zavatra atao fa za makoa tegna makoa hiringiriny za hitanao io lehilahy job ndraiky Zagnahary baka magname an'io tsy hay fa le resaka tegna hoe genre lehilahy tiako aloha tegna zagny nenahy lehilahy fotsy malemy volo costaud costaud en forme forme le tia mikotrana regny vao maika. Maheno an'izany zao dia misy mandrimandry ao dia te hametrapetraka dossier aho a! Fa zao ary e, raha hanasa ny iray anahy zany zao ilay zalahy io a, ilay aloha nametraka dossier io a, inona ny sakafo tena tian'ny iray anahy? Sakafo tena tiako, za tsy sarotra atao a, fa tia zavatra Matsiro zany zaho mahay mandoky, mila mahay mandoky an! De ohatra zao aty amintsika Tana aty izy ravimbomanga ahaizantsika azy de atao crevette le maventy reny, ie, de any aminay any any aminay Manoro ino ma izy ity ravindravina zany ny anarany, ia, de reny atao ritra. Tolotra atao crevette tiako ro mazava bokeo trondro endasina le geda be trondron-dranomamy reny reny tiako reny zavatra ho frite frite zany de agnanagnana ohatran'ireny de crabe izay ny anahy Zany hoe tia sakafo natoraly zany Rayanah ho antsika rehetra izay mijery an'izao horonantsary izao. Rayanah, izay ny ataontsika hoe fiainana manokana. Izy ireny moa resahantsika ihany e, satria maro ny mpankafy no tia mamantatra ny fiainan'ireo mpanakanto izay ankafiziny hoe mba manahoana sy manahoana re iry olona iry. Mbola tsy manambady Rayanah araka ny resahantsika teo. Fa na izany na izany efa misy olona miaraka aminazy. Ie, dia inona ny fikasana na projet an'ny Rayana ho amin'izao taona 2023 izao ary? Fikasanako natoritory za que un an, tsy feniko anare un an za natoritory nangina mihitsy naka hondra kely ozy zareo zay, tam 2022 iny za tegna tsy niditra sehatra am resaka mahakasika an'izany hirahira zany. Za mihirahira an-trano zany satria tsy nandeha studio tsy manao n'inon'inona mihitsy fa nijanona mihitsy. Fa amin'ity 2023 ity zany raha ianah retour en force. Manantena aho sitrapon'ny Tompo mba hamoaka hira to dia miaraka amin'ny clip, hiverina amin'izany sehatra maha mpanakanto anah. Ary hi tourner andeha aminareo, nareo maro manko manafatra mba mandehana aty zao zao zao, koa tsy mi tourner za tsy afaka andeha aminareo any fa za kosa avy aty antrano to de ndeha any antranonareo Andeha ty eo. hitsangana ko raha misy olona mahavita hoe hiantoka ny séjour-nao en vacances Ya, ça va zay Andeha fa ho eto za, carte décor. De ohatran'izay izy. Mandeha carte décor. Ie, de raha ianao moa zany ao anatin'izany sehatra rehetra rehetra izany ve Efa manana manager sa manao ahoana? Za aloha hatrizay mbola tsisy manager fa tamin'izaho nihira teo mamanko foana niantoka zavatra jiaby, lohako hiringiriny manao manao zavatra jiaby fa juste resaka hoe fanampiana amin'ny resaka vola ataon'i mama na dia izaho fa juste maka conseil maka idée aminazy hoe mety aminazy ity sa tsy mety amina fitafy na hoe volo na karan'izany fa za mamorona raha jiaby jiaby ataoko. Efa niresaka ihany ianao teo a, hoe maniry hampiara-peo amina mpanakanto hafa. Fa raha misy indray ary mpanakanto indray a, maniry hiara-hiasa aminao a, manao inona raha ianao? Raha ianao aloha zao aloha tsy miavona e. Zaho tsy miavona, mahay mifandray aman'olona za. Mamaly message za na am page ao fa kosa le fanadalana kosa tsy mitovy. Ya tsy mitovy le hoe olona misy zavatra tiany ilainy zavatra normal mandeha normal fa tsy le hoe fanadala. Maro maro nareo ao miteny hoe hangataka raha za mi accepte fa izy zany mila mifampiresaka tsara de mila henoko hoe zavatra ty revo misy zavatra atao zany misy but misy tanjona fa tsy hoe ah tempera tempera-peo aminao fotsiny za de ataotao fotsiny le raha koa fa hita ah tsara zany mampiesipo an'ny vahoaka zany mety hahalasa lavitra antsika zany ah mety zany. Mifampiresaka, fomban'olo mifampiresaka dia accepter-ko le izy. Manao ahoana ny fifandraisana amin'ny Rayana e? Omeo ny pejy Facebook ho an'izay mbola tsy mahafantatra. Izay mbola tsy mahay ny pejiko dia Rayana anarako, ny Rayana sady tsisy tohiny tsisy amboalohany fa tonga dia Rayana R-A-Y-A-N-A simple N tsisy S farany, tonga dia Rayana. Dia ao anarahana anà. Dia ho an'le mitady compte perso-ko anà reny fa tegna resaka privé resaka entre zay dia Rayana perso anaran'ny compte. Zay ihany ny ampiasaiko fa ankoatran'izany faiko fa tsy za mampiasa izy. Izany hoe anaty Rayana perso zany ianao mamaly izay olona tianao ho valiana fa any amin'ny Rayana kosa ianao dia mamaly ho an'ny mpankafy rehetra rehetra. Mankasitraka Rayana nanaiky hitafatafa fohy tao anatin'izao fandaharana izao. Mino aho dia manantena ihany koa fa hihaona isika amin'ny manaraka dia hifampiresaka isika dia ho maro ihany koa ny resadresaka hifampizarana ao anatin'izay fihaonana izay. Dia isaorantsika ny mpankafy ihany koa nanaiky hiresadresaka sy hijery an'izao video izao. hatramin'ny farany. Ho anao ihany koa mpanakanto raha misy maniry vahiny hihaona aminay ato anatin'izao pejy izao dia aza adino ny miantso an'io laharana izay misoratra eo ambany io na ihany koa mandefa hafatra miafina ao anatin'ny pejy izay ahitanao ity video ity. Hafatra farany ary Rayana omenao ho an'ny mpankafy anao. Misaotra an'izay nanaraka hatramin'ny farany ity resadresaka nataonay roa mianadahy moa izany. Izay roa mianadahy. Dia mirary soa antsika dia mampanantena anareo zavatra tsara zaho. Ya. Tsy haiko le fankafizanareo na tsara na ahoana le ny vokatra eo fa za tompony foana miteny hoe mbô tsara lavitra an'igny le ho avoakako eo. Dia misaotra ny nampiakanjo anah ao hotely Amzolia anah, dia misaotra antsika rehetra rehetra mpankafy, anareo tia anah dia tiako izay tia anah, na tsy tia anah aza anareo tiako foana, ya. Ie Dia mirary soa antsika rehetra rehetra. Ie dia ny hiran'i Rayana moa dia narahantsika moramora tany ambanimbany. Veloma. Bye bye.